Tena faly be ny foko ny amin'izao fiarahantsika izao. Tamin'ny hoe andeha hanao conférence ho an'ny lehilahy dia tamin'ny voalohany tena nivavaka mihitsy hoe ho isy lehilahy ho avy ve eo. Kanefa io nareo dia tena isaorako ny tompo. Tena isaorako ny tompo zany. Efa mandeha ve les présentations? Vetivety kely fotsiny. Taorianan'izay koa dia ny hoe ahoana ny fandaharam-potoana dia inona no atao dia hoe za moa no mahazo an'ilay ao aorianan'ny sakafo. Dia zao dia mbola fanamby anankiray indray ny hoe tsy atorianareo fa tena hoe azonareo tombony tokoa ao anatin'izao fotoana izay iarahantsika izao. Alohana anombonintsika dia aoka isika hivavaka. Andriamanitra rainay raha mivavaka izahay dia tsy hoe fanao fotsiny zany. Fa tena te hametraka tokoa an'izao fotoana zao eo am-pelantananao. Fantatray fa tsy mavita izahay na inona raha tsy ianao no mampahery anay, ary tsy misy ny hevitry ny teninao izay takatray raha tsy ny fahanahinao no manazava. Ka noho izany Andriamanitra, mangataka aminao tokoa izay mba ianao no hanokatra ny sofim-pananay, ianao no hanokatra ny fonay, ianao no mbola hanefy anay amin'ny anaran'ny teninao. Mba ho fantsona fotsiny atompo, mba iresahanao amin'ireto rahalahy maro ireto. Mba ianao tokoa Andriamanitra no hanova n'ity firenena ity amin'ny alalana lehilahy vitsivitsy. Efa nataonao izany tamin'ny tantara ary fantatro fa mbola afaka ataonao hatrany izany. Ka dia mbola mametraka ny fotoananay androany hariva eo am-pelantananao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Amen. Maro araka ny resaka ny fanaovantsika sy ny fanontaniana izay napetraka reo tamin'ny maraina, maro ny sehatra izay ahafahana hijorontsika amin'ny maha-lehilahy. Maro ny karazana tontolo izay hoe ataontsika hoe iaina n'izany lehilahy izany. Ny lehilahy rehetra dia manana ny maizy azy amin'ny eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny tontolon'ny asa, eo anivon'ny tontolon'ny fianarana raha ao anatin'izany izy. Fa ivon'izany rehetra izany rehefa nitsindriana tamin'ny maraina, ny maizy azy ao an-tokantrano. Ka io tokantrano io sy ny toetra ny lehilahy eo anivon'ny ankohonany no tena tiana tsindriana ao anatin'ity andiany voalohany nyty ataontsika hoe indron'ny lehilahy izay irina fa hoe fivorian'ny lehilahy izay eny ane hitohy hatrany ary hitohy amin'ny hetsika ihany koa ao aorianan'izao fotoana izao. Satria eo anivon'ny fiarahamonina dia izany lehilahy izany dia ny hevitra izany lehilahy izany indrindra eo anivon'ny tokantrano dia feno faharatsiana. Voizina mafy fa io toetra amin'ny maha-lehilahy io dia manimba. Zay rehetra mifandraika amin'ny lehilahy dia manimba. Lazaina fa hoe mamono ny lehilahy. Lazaina fa hoe manolana ny lehilahy. Lazaina fa hoe araka ny tenena teo hoe tsy mandray andraikitra ny lehilahy. Tsy mijoro amin'ny maizy azy ny lehilahy. Ka lazaina fa ny olana dia ny lehilahy. Raha tsy nisy ny lehilahy dia tena manga ny lanitra angambany. Angambany moa raha vehivavy dia tsy manga tsony ny lanitra fa mety mavokely ny lanitra fa lazaina fa ny lehilahy no olana. Ary aoka isika tsy ho diso hevitra. Ny zavatra rehetra eto anivon'ity fiarahamonina ity, ny eo anivon'izao tontolo izao dia ny hamotika ny zany resaka momba izay mifandraika amin'ny lehilahy izany no tanjony. Hamotika an'ilay rafim-pianakaviana izay apetraky ny ten'Andriamanitra ny tanjony. Raha mizavatra anankiray izay tiako hoe ho tadidintsika amin'ity andro androany ity dia hoe tsy misy ny fady mampiasa teny vahiny neutre. Tsy misy ny hevitra voizina eto amin'izao tontolo izao izay tsy misy hevitra ao ambadika. Izay tsy manana tanjona izy ao ambadika n'ilay hevitra voizina, ao anatin'ilay hetsika izay ataony. Ka raha mamotika ny maha-lehilahy izy, raha mamotika ny rafitra-pianakaviana ara-baiboly izy, raha mampiakatra ny momba n'izany atao hoe féminisme na ny maha-vehivavy izany izy, dia manana tanjona izy ao ambadika izay. Koa lazaina fa ny hoe ny olana dia ny lehilahy. Ary tena marina aloha zany amin'ny lafiny anankiray fa isika lehilahy dia manondrana indraindray. Sa misy lehilahy anankiray eto afaka miteny amiko hoe mbola tsy nanondrana na dia indray mandeha aza. Trano tsy mahita nareo manangatana na ako.
arakaraka n'le hoe atao hoe manondrana angambany. Fa matetika zany dia lazaina fa hoe ny lehilahy no olana. Ka inona ary ny vahaolana n'izao tontolo izao eo anatrehan'izany? Satria lehilahy no olana. Dia izao tontolo izao dia misafidy ny anafoana ny hevitra ny maizy azy ny lehilahy. Lehilahy ny olana, lehilahy ny manimba. Dia alao le hoe sarotra be mampiasa an'ilay teny hoe mahalehilahy satria lasa misy hevitra iny amintsika. Fa ilay hoe le hevitra ny maizy azy ny lehilahy no potehana. Fa ny amin'ny Baiboly kosa, ny amintsika kosa, dia ilay toetra manimba ny lehilahy no mila amboarina. Raha no an'izao tontolo izao le mahalehilahy ny potehana satria ny lehilahy manimba, dia hoy zareo hoe mba hahatonga ny lehilahy tsy hanimba intsony dia aleo tsy asiana lehilahy. Fa raha ho antsika indray raha Baiboly dia hoe raha tsy tiantsika hanimba intsony lehilahy dia aoka ny lehilahy haninona? Hanomboka hanao ny tsara araka ny tenin'ity mpandinika sasany amin'ilay atao hoe Prager University dia zao ny tenenin-zareo hoe tsy hoe miala amin'ny maharatsy azy ny lehilahy raha tsy fitondran-tena rehefa mijanona tsy ho lehilahy intsony, fa rehefa manomboka mizotra ho amin'ny tsara. Ny ilain'ny fiarahamonina izany dia tsy hoe ny tsy fisian'ny lehilahy fa ny fisian'ny lehilahy tsara. Aiza reny ahitana an'izany? Aiza ny ahitana an'izany? Jesosy ozy ny sasany, marin'izay. Ary izay tokoa no jerentsika eto anatin'ity konferansa ity, raha tadidinareo, inona moa le lohahevitra ity hoe indro ny lehilahy? Fa tsy hoe misy indro ny lehilahy. Akoriny. Fa hoe indro ny lehilahy. Satria tao amin'i Jesosy Kristy tokoa isika dia nahita an'izany fahatanterahana amin'izany maha-olona sy amin'izany hoe mahalehilahy izany. Tao amin'i Jesosy Kristy. Dia izy no nametraka antsika ohatra fakatahaka ary ihany koa nanokatra ny lalana ahafahantsika iaina an'izany hoe mahalehilahy araka ny tokony ho izy araka ny tenin'Andriamanitra izany. Miteny antsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Petera faharotoko voalohany. Petera faharotoko voalohany andiny fahatelo dia miteny antsika hoe efa nomeny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra amin'ny fahalalany ilay niantso antsika tamin'ny voninahiny sy ny fahatsarany. Tenengy foana hita hoe tsy haiko ahoana ny ahazona reo an'le hoe ny zavatra rehetra, ny fahazoko an'le hoe dikan'le zavatra rehetra dia zavatra rehetra. Dia tafiditra ao anatin'ny zavatra rehetra izany ny andraikitritsika, ny toerantsika sy ny tokony ataontsika amin'ny maha-lehilahy antsika. Afaka misy izany lehilahy izay mitarika ny ankohonany amin'ny fomba mahatoky izany raha mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra izy. Ny fitariana ankohonana ara-Baiboly dia satria araka ny fomba n'ilay Andriamanitra masina sady lavorary dia mahomby. Raha tsy nanana vahaolana mahomby isika, ary raha tsy nanana n'ilay tenentsika teo le hoe le refy azo atokisana, dia ny tenin'Andriamanitra ny fahamarinana, dia afaka niodikodina eto tsika, afaka ny adihevitra adiny folo hoe ohatrany ahoana ihany izany lehilahy tsara izany. Fa soa ihany isika manana hitodiana sady izay, dia ny tenin'Andriamanitra izay tsy miova, omaly, anio, ary mandrakizay misaotra, mijery fotsiny raha mbola mifonareo. Fa azo atokisana sy anteherana trany izany tenin'Andriamanitra izany. Koa noho izany isika androany dia hijery, miaraka hijery isika androany sehatra efatra. Sehatra efatra izay ilana ny lehilahy mba ho modely amin'ny fampiarana an'izany tenin'Andriamanitra izany ka hitarika ny ankohonana izy. Afaka tonga dia raisinareo ireo sehatra efatra ireo. Zay no andeha hojerentsika amin'izao. Raha miresaka momba ny lehilahy mitarika ny ankohonana isika, dia ny lehilahy tokony mitarika ny ankohonany ao anatin'ireo ataontsika hoe sehatra na lafiny anankiefatra ireo. Ny voalohany dia ny fianteherana amin'Andriamanitra. Ny fianteherana amin'Andriamanitra. Ny faharoa
dia amin'ny fiazonana fijery ara-baiboly momba n'izao tontolo izao. Ny fahatelo, ny amin'ny fitiavana ny hafa mihoatra noho ny tenany. Ary ny fahaefatra, amin'ny fahitana fa fanomezan'Andriamanitra ny namoronana azy, ny namoronana anao ho lehilahy. Tsy hoe zavatra manimba akory ny nanaovan'Andriamanitra anao ho lehilahy, fa tena fanomezana, tombontsoa nomen'Andriamanitra anao izany, nanaovany anao ho lehilahy. Pare sa tsy pare? Lasitsika? Lasao. Ka tongotsika ary amin'ilay teboka voalohany dia ny fianteherana amin'Andriamanitra. Ny fianteherana amin'Andriamanitra. Mila tsaroan'ny lehilahy hatrany fa isika amin'ny mazava voaforona antsika dia tsy maintsy miankina hatrany amin'ilay mpamorona. Lainga izay afafin'izao tontolo izao io resaka fahaleovantena io, fa tsy misy ny fahaleovantena rehefa olombelona no resahana, fa ny olombelona dia tsy maintsy miankina amina zavatra na amin'ny maha-olona, na iza io, dia misafidy fotsiny an'ilay hoe iza ny eo ankinana ao anatin'izany. Ao anatin'izany fianteherana amin'Andriamanitra izany dia izany fianteherana amin'Andriamanitra izany dia miseho amin'ny endrika anankitelo samihafa. Afaka miseho amina endrika anankitelo samihafa izany amin'ny fiainan'ny olona izay tena hoe miantehatra amin'Andriamanitra. Ny lehilahy miantehatra amin'Andriamanitra dia voafahana tsara ny fanahiny. Voafahana tsara ny fanahiny. Ny lehilahy izay hoe miantehatra amin'Andriamanitra dia maratra mihitsiny ny lohaliny satria mahavatra mandohalika izy. Ary ny lehilahy miantehatra amin'Andriamanitra dia hita taratra amin'ny fitarihany mahafohy tena. Ny fitarihany mahafohy tena ny ankohonany. Zany ny olona izay hoe miantehatra amin'Andriamanitra. Zany ny ahafantarana lehilahy izay tena miankina amin'ity tenin'Andriamanitra ity ary miankina amin'izay baikon'Andriamanitra ny amin'ny fomba izay iainany amin'ny maha-lehilahy azy izany eo anivon'ny ankohonany izany. Na vady, na zanaka, na izy roa izany moa. Ny voalohany amin'ireo moa dia hitanareo amin'izany fa mila hoe maninona hoy isika? Mila voafahana tsara ny fanahiny. Voafahana tsara ny fanahiny. Ny ahatonga azy hoe ho voafahana tsara ny fanahiny dia satria izy dia tsy hoe ilay hoe fotsiny hoe mamakimaky baiboly ho fahazarana, manokatra baiboly amin'ny maraina satria ohatran'izay ny tokony atao. Na le hoe rehefa any am-piangonana vao mody mamaky baiboly ka faly be ery izy zao hoe lasa misy telefona satria amin'iny mora hita foana le tenin'Andriamanitra. Satria taloha tanatin'ilay baiboly taratasy hoe sokafo ny baibolinareo amin'ny boky ny Obadia dia eo amin'izay hoe tsisy an'izany ny anahy. Fa ny olona izay tena hoe miantehatra amin'Andriamanitra marina dia mahita fa hoe tsy afaka velona ny amin'ny mofo ihany izy fa velona ny amin'inona? Ny amin'ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Mila izy ny tenin'Andriamanitra ary mila izy izay loharanaina izay dia ny tenin'Andriamanitra izay sady velona no mahery. Manana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra izy. Tsy miantehatra amin'ny heriny manokana izy, tsy miantehatra amin'ny fahendreny manokana izy, fa mila n'izany hery ary izany fahendrena izany avy amin'ny tenin'Andriamanitra izy. Efa nanandrana izy angambany. Efa nanandrana izy tamin'ny fiainana nandeha tamin'ny heriny manokana na tamin'ny fahendreny manokana kanefa ny ohatran'ny tsy nahombla izy. Ka ankehitriny izy tena matsapa hoe maninona mila miantehatra amin'Andriamanitra. Ka ny zavatra voalohany mila tsapan'ny lehilahy dia izao. Ny ahatonga azy ho tena lehilahy tokoa mihoatra n'izay heveriny dia rehefa miankina amin'ilay tokana dia Andriamanitra izay nanao azy ho lehilahy izy. Tsy afaka ho tena lehilahy ianao raha tsy miankina amin'Andriamanitra izay nanao anao ho lehilahy. Ny tena lehilahy zany izay tsy le olona le matsapa tena fa hoe za Rambo, izay le tena ampiasaina tamin'ny maraina, fa le lehilahy matsapa fa hoe za manana Andriamanitra mahery no Rambo, izay tena miankina amin'Andriamanitra tanteraka. Ohatrany ahoana zany lehilahy izany mampiatra
Any Deutéronomie toko fahenina, Deutéronomie toko fahenina andiny faefatra sy fahadimy. Ao amin'ny Deutéronomie toko fahenina andiny faefatra sy fahadimy. Miainory Israely, antsoina hoe Shema. Miainory Israely, Jehova Andriamanitsika dia Jehova iray ihany. Mametraka n'Andriamanitra eo amin'ny toerany, ary Jehova Andriamanitra ihany no Andriamanitra, ary izy no Andriamanitra eo ambonin'ny zavatra rehetra. Ary satria izy no Andriamanitra, ary raha tena Andriamanitra marina izy, dia inona ny toyny? Tiava an Jehova Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Hitataratra amin'ny zotom-ponao hiaraka amin'Andriamanitra ny fijerinao an'Andriamanitra. Aloha ataoko amin'ny fomba ray hafa le izy izay mety hoe hiteny amintsika bebetsaka kokoa. Raha malaina ianao ny hanokatra ny baibolinao isa-maraina ka hamaky avy amin'ny Andriamanitra io, dia arak'izay ny fiheveranao an'io Andriamanitra anao io. Andriamanitra tsy dia ilaina io. Andriamanitra izay hoe antonona rehefa mainy tanàna zay vao hoe mahay manokatra baiboly. Rehefa tsy hita izay atao zay vao mody mitodika any amin'Andriamanitra. Fa tsy fifankazarana amin'io Andriamanitra io no atao. Ka lasa tena hoe miantehatra aminy isan'andro satria tianao izy. Ao amin'ny Deutéronomie toko faefatra andiny fasivy. Ao amin'ny Deutéronomie toko faefatra andiny fasivy dia zao voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe kanefa kosa mitandrema ianao ka tandremy tsara ny fananao. Fandrao adinoinao ny zavatra izay efa hitany masinao, ary andrao miala amin'ny fonao izany amin'ny andro rehetra iainanao, fa hampafantaro ny zanakao sy ny zafinao izany. Jereo tsara ny izany filaharana izany, satria isika eto dia miresaka fitarihana ny ankohonana. Tsy misy ahafahanao mitarika ny ankohonanao ao anatin'ny tenin'Andriamanitra raha ianao aza tsy mifikitra amin'io tenin'Andriamanitra io. Azonareo zay? Tsy afaka ianareo andeha hanova ny fo ny vady aman-janakareo voavolavolana izany tenin'Andriamanitra izany raha tsy ny fontsika lehilahy aloha voalohany indrindra no tena hoe voatefiny izany tenin'Andriamanitra izany. Ka tadidintsika, saintsaintsika, tsakotsakontsika, eritreretintsika, ianarantsika tsenjery izany tenin'Andriamanitra izany, mba hahatonga an'izany tenin'Andriamanitra izany hibaiko ny saiko sy ny foko, ahafahako avy eo mitarika ny ankohonako amin'izany fitiavana ny tenin'Andriamanitra izany. Teniny foana amin'ireo tanora ireo hoe tsy miteny ilay ao amin'ny salamo hoe ny teninao no raketako ao amin'ny telefonako mba tsy hahotako aminao. Zay ve le andininy ao? Ny teninao no raketako aiza ao am-poko mba tsy hanotako aminao. Mila ny tenin'Andriamanitra isika lehilahy. Mila isika no tena hoe ohatra fakatahaka amin'ny fahafantarana, fahalalana, fankatoavana sy ny fampiarana an'izany tenin'Andriamanitra izany. Raha tsy izany dia tsisy dikany fa karazana hevitrevitra n'izao tontolo izao filozofika fotsiny no andeha omentsika ny ankohonantsika, izay tsy andeha hanova ny fiainana izany. Fa tsy vitan'izay fotsiny, fa sady mila hoe miresaka amintsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny, no isika ihany koa no miresaka aminy amin'ny alalan'ny vavaka. Dia raha araka ny teniny io Petera io, raha mandeha nareo amin'ny Petera voalohany toko 5, andininy 5 tapany 2 ka hatramin'ny andininy 7, dia ho hitanareo ao fa ny olona manetry tena ihany no mivavaka. Ny olona manetry tena ihany no mivavaka. Raha mbola tsapako sy mbola eritreretiko hoe vitako io, inona ny itodiako any amin'Andriamanitra? Afaka mitady vahaolana foana eo amin'ny fiainana. Afaka mahita vahaolana fa ataoko an'izao ty, ataoko an'izao ty, dia amin'ny heriko sy amin'ny saiko dia tafavoakako ihany ny olako. Fa ny olona izay manetry tena eo ambanin'ny tanamaherin'Andriamanitra, izy no andeha hanantona n'Andriamanitra avy eo ka hizara amin'Andriamanitra an'izay mavesatra aminy ary ho ampian'Andriamanitra amin'izany. Ka mijoro tsara ianao amin'ny mavady sy amin'ny maray ianao rehefa tsapanao fa tena mila n'Andriamanitra ianao isan'andro ka mangataka aminy fahendrena.
Jakoba toko voalohany 5. Andriamanitra dia miteny tokoa fa hoe ho an'ireo izay mangataka dia omeny an'izany fahendrena izany. Tena ilaintsika izany fahendrena izany fa indraindray reto eo amin'ny maray-pianakaviana io indraindray dia misy ny zavatra mitranga zay tena tsapanao mihitsy hoe tsy voafenao sa tsy zay. Tena tsapanao mihitsy hoe tsisy azonao atao. Ka ny miantehitra sy mitodika any amin'Andriamanitra no tokony ataonao. Afaka mangataka amin'Andriamanitra ihany koa ianao omeny hery. Omeny fahendrena dia omeny hery. Afahanao manatanteraka ny andraikitrao. Afahanao tsy atahotra sy herikerika foana fa afantatra fa izy no Andriamanitrao. Izy no hitantana anao sady hamonjy anao. Eny mitantana anao amin'ny tanany ankavanany izy. Isaia 1:7. Afaka mangataka amin'Andriamanitra toro lalana ihany koa ianao. Fa izy amin'ny fomba mahagaga ho an'ireo izay manetry tena, ho an'ireo tsy miankina amin'ny fahalalany araka ny teny any amin'ny ohabolana 7 dia izy no lasa mampahintsy ny lalantsika rehefa any aminy isika no mangataka toro lalana. Ny vavaka no tena fomba ahafantarana ny fifikiranao amin'Andriamanitra. Ka tsy te hanontany anao ako hoe tsy ataoko tsangatanana eto. Aona ny fiainam-bavaka ao? Firy amintsika mavita mivavaka adiny 2 isan'andro? Mezanareo indray tsy possible. Ok re, atsasakadiny isan'andro. Ok re, 10 minitra isan'andro. Ary tsy isaina anatin'izany le vavaka rehefa isakafo. Lasa miaina indray. Fa ty le fotoana manokana zay entinao iresahanao amin'ny rainao zay any an-danitra. Le fotoana manokana zay hanantonanao azy dia hoe ampio afa tsy vitako ty. Tsy haiko ty. Tsy fantatro ny tokony ataoko. Raha mahita an'izany ny zanakao, mahita an'izany ny vadinao, dia tsy mila miteny zavatra be akory ianao. Fa misy akony be amin'ny ankohonanao ny fahitany anao mivavaka. Fahitany anao mandohalika. Fahitany anao tsy miseho boby eo. Fa mitodika any amin'Andriamanitra. Mitodika any amin'Andriamanitra. Fahita taratra ihany koa izany. Fianteherana amin'Andriamanitra izany amin'ilay haitarikao leadership. Amin'ilay haitarikao amin'ny tokantrano. Ka hita taratra amin'ny fitarianao ny fianteheranao amin'Andriamanitra. Satria fitariana izay makatahaka an'ilay nataon'Andriamanitra taminao. Fitariana mafoy tena. Fitariana izay manaraka ny ohatry Kristy. Fantatritsika loatra ity andininy ity ao amin'ny Efesianina 5, 5:20 ka hatramin'ny 7:20. Ianareo lehilahy tiavany vadinareo dia tahaka ny tiavany Kristy ny fiangonana ka nanolorany tenany hamonjy azy mba hamasina azy amin'ny hanadiovana azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny mba ho raisina ho an'ny tenany izany fiangonana malaza tsy misy petipetina na fiketronana na izay toy izany fa mba ho masina sady tsy misy tsiny izy. Inona ho ny tanjonao? Ny tanjonao dia ny ampitodika ny vadinao, ampitodika ny ankohonanao ihany koa any amin'Andriamanitra. Zay ny teneny ihany koa amin'ny rany zanakao ao amin'ny Efesianina 4:4. Efesianina 4:4 raha miteny izy hoe ary ianareo ray maninona aza mampatesitra ny zanakareo fa tezao amin'ny famaizana sy ny fananarana ny tompo izy. Eny, ny lehilahy no resahana manokana eto. Ary efa nandramana namboarina eo any karazana dikateny maromaro. Fa tsy hoe tsy natao hoe na ianareo ray fa ianareo ray aman-dreny. Ary marina izany fa manana andraikitra ny vehivavy
ao anatin'izany fitaizana ao anatin'ny tokantrano izany. Fa matona ampisongadina ny ray Paoly dia satria tia ampisongadina ny ray Paoly. Tsy ndriny fa tsy afaka miala andraikitra amin'izany ny lehilahy. Ataony madama ao ny vavaka, za mbola sahirana miasa. Tsia, ianao no natao hitaiza ny zanakao amin'ny famaizana sy ny fananarana ny tompo. Ianao ny atao hitarika an'izany ankohonanao izany hitodika any amin'Andriamanitra. Ary izany tena mampiseho ny fianteheranao amin'Andriamanitra satria izany mampiseho fa hoe ozy ianao hoe raha hitaizanareo araka izy dia tsy manana metôda na manokana ako fa tia ny Baiboly. Dia nomen'Andriamanitra ny andeha ho arahantsika ato fa tsy metôdy faly akory. Aloha ny an'Andriamanitra. Raha hiaraka amin'ny vadinao ianao dia tsy hoe za tena romantika be mihitsy dia ataoko izay mahafinaritra be anao eo foana dia fantatro izay hahatonga ny fianambadiantsika tena mety. Fa raha araka n'io teny io dia ny fomba izay ahafahanao tena tia ny vadinao dia ny manolo tena ny ampitodika azy hatrany any amin'ny tenin'Andriamanitra ilay fanasana amin'ny teny no resahana eto mba hahatonga azy hitombo amin'ny fahamasinana. Rehefa samy mitombo amin'ny fahamasinana ao anatin'ny fanambadiana dia mifanakaiky ho azy. Raisotrany 3 zoro io. Raha resintsika ohatr'izao ilay 3 zoro dia ianao eto dia ny vadinao ny eto dia Andriamanitra ary amin'ny le teboka ary ambony ary. Raha samy manantona an'Andriamanitra dia maninona ilay 3 zoro? Mekely dia lasa maninona ihany koa nary mivady? Mifanakaiky ho azy. Mifanakaiky ho azy. Fa tiako resahana kely ihany fanampiny amin'ilay resaka fitaizana teo. Inona ho izy isika avy tao amin'ny Efesiana 4:4 amin'izany ahitarika ilay resahantsika izany amin'izany hoe fametrahana an'izany fianteherana amin'Andriamanitra izany eo anivon'ny ankohonana dia hoy isika hoe maninona eo amin'ny Efesiana 4:4 tezao amin'inona ozy? Amin'ny famaizana sy ny fananarana fotsiny ve ilay izy? Fananarana ao amin'ny tompo. Izany hoe misy lafiny anankiroa izany fitaizana izany izay miaraka, izay tsy misaraka, izay tsy maintsy samy tanterahantsika lehilahy. Izany eo anivon'ny ankohonantsika. Ny lafiny voalohany izany dia ny famaizana. Betsaka ireo tenin'Andriamanitra izay miresaka momba an'izany famaizana izany. Fa ny ray aman-dreny dia nomen'Andriamanitra baiko hanabe ny zanany araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ao anatin'izany fanabeazana izany dia ny fanampiana ny zaza atakatra fa misy ny mety sy ny tsy mety. Ary ny fanampiana ny zaza atakatra fa misy ny rafim-pahefana eo amin'ny fiainany. Misy ny rafim-pahefana eo amin'ny fiainany. Ka ahoana ny ahafahan'ny zanaka ny andeha hoe anaiky an'ilay Andriamanitra izay tsy hita maso, raha tsy manaiky an'ilay fahefan'ilay ray aman-dreniny izay hitany maso izy. Ahoana ny ahafahany mahafantatra fa tsy izy ny tompo-teny farany amin'ny fiainany? Raha eo anivon'ny tokantrano izy ny tompo-teny farany. Ka fantany fara hoe midongy elaela kely izy, mitomany mafimafy kely izy, dia manao izay tiany ihany dada sy neniny efa rany. Mila mitandrina isika ny amin'iny. Miteny amintsika ny ten'Andriamanitra mazava fa andraikitra izay ananantsika ray aman-dreny, indrindra ny ray ny manafay. Fa tiako tsindriana eto. Zavatra anankiroa ny tena tiako tsindriana. Fahotana no faizina. Fahotana no faizina. Fa tsy hoe rehefa tsy manao zavatra mifanaraka amin'ny eritreritrao ilay zaza dia faizinao. Satria raha zay ny ataonao dia lasa ianao ny atahorany fa tsy Andriamanitra. Dia lasa ny lalàna ny dada toko 2:4 ny tena arahany. Fa tsy ny tenin'Andriamanitra. Ny lalàna ny dada toko 2:4 dia miteny hoe rehefa mijery filma dada dia tsy mahazo mitabataba. Ay, tsy mahazo mijery anareo azao, okey ary. Misy matsapa voatsindrona mankony.
ny lalàna ny dada toko fatelo anjiny fahenina indray dia miteny hoe inareo rehefa tonga ao an-trano ny dada efa sorena avy any trano any avy any am-piasana any dia tsy mahazo kotabaisina na inona ny antony zay mety heveranao hoe azo kotabaisina n'io mpanjaka be tonga ao an-trano io. Dia lasa inona ny lasa atahoran'ilay zaza? Ianao fa tsy Andriamanitra. Fahotana no saziana. Fahotana no saziana fa tsy izay préférence izay titinao manokana no saziana amin'ilay zaza. Lasa very ilay zaza raha zany. Lasa tsy mahafantatra izy hoe kay Andriamanitra ny tokony atahorana, ny tenin'Andriamanitra ny tokony angovitana, fa vao mahitanao izy dia mangovotra. Dia raha zany ny ataonao, dia inona ny ataony? Tsy ataony eo masonao fotsiny ilay ota dia vita. Satria tsy matahotra an'Andriamanitra fa matahotra anao. Dia rehefa tsy mahita fotsiny ianao dia efa ataony fotsiny ny ataony. Faharoa, aza manafay ao anatin'ny fahatezerana. Iny tena mila ianarantsika lehilahy iny. Enao aloha ataoko tsy afaka eo raha tsy tapaka aminao lamosonao ty azo ty. Enao ataoko mahita anahy mihitsy, fa manino izy mila mahita anao? Fa raha ao anatin'ny fahatezerana dia iny ny tenin'Andriamanitra raha misy afaka mamaky mafy azafady ny Jakoba toko voalohany andiny fasivy ambin'ny folo sy faharoapolo azafady. Jakoba toko voalohany andiny fasivy ambin'ny folo sy faharoapolo. Mitsangana ataovy amina feo na beso na troisième voix fa ataovy mafy fotsiny. Tsy hitanao aiza ilay Jakoba? Antanio an'ilay namana eo akaikinao. Samy manana ny Jakoba ny anankiray ihany aho. Alefa Jakoba toko voalohany andiny fasivy ambin'ny folo sy faharoapolo. Eny tompoko. Ahona tsara ilay farany. Ny fahatezeran'olona tsy hahin'inona? Tsy ahefana izay marina eo anatrehan'Andriamanitra. Ka natao tokoa isika ray anafay. Maria ko eto, zanaka ny resana eto fa tsy vady, fanamarina. Vetivetika fotsiny izay. Voapita ny afatra angamany eo. Fa amin'inona ilay izy? Tsy ao anatin'ny fahatezerana ary ny fahotana no fahaizana. Fa ny miaraka amin'io, tahaka ny avion misy elatra anankiroa ka mitongilana raha tsy eo ilay anankiray, dia maninona ozy ny tenin'Andriamanitra tsy amin'ny famaizana ihany fa amin'inona? Amin'ny fananarana ao amin'ny tompo. Ary anatin'izany fananarana izany dia izany fananarana izany, io no tsy dia tsy tiantsika lehilahy loatra ny manao azy satria maka-fotoana be io. Midika io hoe tsy maintsy mipetraka ianao dia miresaka amin'ny zanakao, fa tsy vita amin'ilay mitabataba baiko anankiray fotsiny. Io tsy vita n'ilay mibetroka io. Aza manao an'izay. Zay dia ampy. Ary izay ny tiantsika, mametraka fitsipika ny tiantsika, manintsy izay hitantsika fa tsy mety ataony ny tiantsika, ary manasa azy io aloha dia tena tiantsika ihany koa io. Fa ilay maka fotoana n'ilay mananatra, mampitodika azy any amin'Andriamanitra, sy indrindra atonga azy ahita fa tsy vita n'ilay zavatra angatanao aminy, fa mila n'Andriamanitra izy. Mila n'Andriamanitra izy. Tena tsy misy resaka izay hoe tiany ray aman-dreny kristiana hoeno, afa-tsy amin'ilay fotoana izay manantona anazy ilay zanany ka miteny hoe dada tena efa manandrana ane, efa manandrana hoendry araka n'ilay teneny dada sy neny amiko fa tsy vitako ilay izy. Dia amin'iny ianao tena miteny aminy hoe tena tsy vitanao tokoa ilay izy.
tsy vitanao le izy fa mila an Jesosy Kristy ianao eo amin'ny fiainanao. Mila nazy ianao ary mila herin'ny fanahiny mba hahafahanao manatanteraka ny sitrapony fa tsy vitanao amin'ny herinao manokana izany. Fa ny atongavana amin'izany dia mila n'ilay fananarana. Izany fananarana izany dia hitantsika dia hoe fifampiresahana moa izany. Resaka izay mampianatra zavatra amin'io zanantsika io. Ka misy karazan-drezaka maromaro izay hitanareo voateboka eo. Ohatra ny fankaherezana. Mila indraindray ny zanantsika hoe ankaherezina. Mandalo fotoan-tsarotra izy. Ohatranao ihany. Ka mila ampaherezinao. Tonga anao fotsiny ianao eo akaikiny ary miaino azy. Indraindray tena tsy te hiaino an'ilay resaka mihitsiny ianao. Fa enoy. Indraindray mila fankasitrahana ihany koa le zaza. Tsy haiko nareo le karazana raim-pianakaviana le tsy mety faly lava amin'ny zanakareo. Fa tsy mety ampy foana ny ataony. Bien mais peut mieux faire tany am-pianarana. Mbola bien mais peut mieux faire koa aty an-trano. Efa manao le zaza dia mbola hoe eny netinety ihany eny fa bon. Tandremo manaraka zay mihitsy. Fa tsika indraindray tsy mahaina dia mankasitraka an'ilay fananantsika n'io zanantsika io izay fanomezana avy amin'Andriamanitra ka miteny aminy ianao ty. Fa tsy manao an'ilay resaka hoe tena alohany natongavanao tety ambony tany dia mbola faly zaho sy ny mamanao. Fa nanomboka tamina terahanao dia tena alahelo fosan'andro le fiainany. Problème foana. Zany ve? Sa mbo misy teny fankasitrahana mivoaka avy amin'ny vavantsika. Misy ihany koa ny teny fanitsiana indraindray izay ilaina atao. Mila averintsika amin'ny lalana tokony izorany zanantsika rehefa mivoaka avy amin'izany lalana tokony izorany izany. Fa tsy voatery atao ampikatezerana izany fanitsiana izany na ny fibedesana aza. Ny fibedesana aza dia tsy voatery aza ianao mampiakapeo. Indraindray ny volomasonao fotsiny ampiakarinao dia efa miteny be. Fa misy mila ihany koa izy fanoroana. Mila atoronao azy ny lalana tokony alehany. Mila omenao torohevitra izy amin'ny fomba izay iainan'ny fiainany. Ary feno an'izany ny boky ny ohabolana. Tadidio fa indrindra ireo toko 9 voalohany ao anatin'ny boky ny ohabolana io dia mpanjaka mampianatra ny zanany eo. Mampianatra ny zatovilahiny izy eo, mampianatra fiainana. Dia jereo ne miresaka mombana lohahevitra izay hitako hoe tena mahakasika ny fiainan'ny lehilahy tokoa izy. Miresaka momba ny akamoana. Iza mbola tsy niady tamin'izany. Miresaka momba ny adalana. Miresaka momba ny vehivavy janga na vehivavy te hisitona azy ao anatin'izany fijangajangana izany. Miresaka momba ny fijerijejona. Eny lehilahy koa afaka jerijejo. Miresaka momba ny vola. Resaka momba ny fiarahamonina sy ny sisa sy ny sisa. Manome an'izany karazana torohevitra, torolalana ny zanantsika izany ve isika. Manome fampitandremana ny zanantsika ve isika. Mametraka fianarana ho an'ny zanantsika ve isika. Ary miara-mivavaka ho amin'ny zanantsika ve isika. Izany rehetra izany afahantsika mamola vola ny fanahiny. Atonga azy atsapa fa tena mila an'Andriamanitra izy. Zay no tanjonareo. Rehefa mitaiza ianareo, atonga anazy ahita fa mila an'Andriamanitra izy. Mila an'Andriamanitra izy. Zany lehilahy izay mitarika ny ankonany fa tsy izay ihany. Fa hitantsika teo fa niteboka faharoa dia maninona? Mila manampy ny zanakao ianao aninona? Hiazona fijery ara-baiboly momba n'izao tontolo izao. Niresahan'ny pasteur Hubert tamaraina tamintsika fa hoe eto amin'izao tontolo izao dia manana ny fomba fijeriny manokana izy, manana n'ilay bokalany izy, sady izay. Izay tiany hoe isika ihany koa hitsofoka ao anatin'io dia anao ny fanaony. Zay. Fa isika dia inona ihany tokony hamola volany zany fomba fijerintsika. Ny tontolo misy antsika izany dia ny tenin'Andriamanitra izany. Ny tenin'Andriamanitra izany. Ka ny andraikitry ny raim-pianakaviana ao anatin'izany dia ny mampita fijery ara-baiboly momba n'izao tontolo izao amin'ny ankohonana. Fa mampita ihany koa na mampianatra toetra feno fahendrena ara-baiboly ny ankohonana na le ataontsika teo hoe sotoavana. Sotoavana. Fomba nitenenan'izay mpampianatra ny tenin'Andriamanitra anankiray izay, raha fakakisaka kely fotsiny le
soratra vetivetika fotsiny amin'izay hitan'ny olona dia hoe toeram-pianarana ny tokantrano. Toeram-pianarana ny tokantrano. Sehatra ny tokantrano dia sehatra na hoe toerana izay nomen'Andriamanitra ianarany ankizy, ianarantsika olon-dehibe ihany koa. Ianarana fotom-pampianarana ara-teolojika, ianarana fahaiza-manao izay ho ilainy amin'ny fiainany, ianarany toetrany tenany manokana, ary ianarany mifandray amin'ny hafa. Raha tsy izay tsy vita ao an-tokantrano dia izay eritreretina hoe ny fiarahamonina ny anao azy. Raha olona tsy vanina izy mivoaka ny trano, olona tsy vanina izy any ivelany any. Ka seha-pianarana, sehatra izay hoe tokony ianarany zaza ny momba n'izany hoe teolojia, fahaiza-manao, toetra, fahaiza-mifandray amin'ny hafa izany ny tokantrano. Ary misy ilay fananarana indraindray amin'izany, fa indraindray ny fomba fianarany dia amin'ny fijerevany anao fotsiny. Fangalany tahaka an'ilay ataonao. Zay fotsiny dia fahianarany. Ka mila tadidintsika zany, fa ny ankohonana zany araka ny tenentsika teo, dia nokasain'Andriamanitra ho fiarahamonina iarahana teolojia, voalohany indrindra. Teolojia. Mila mazava amin'ny zanatsika, mpandrapivoany avy ao an-tokantrano ao. Mila mazava amin'ny olona rehetra izay miara-mipetraka amintsika ny teny efatra voalohany ao anatin'ny Baiboly. Iza mahafantatra ny teny efatra na vitsivitsy voalohany ao anatin'ny Baiboly? Tamin'ny voalohany, Andriamanitra. Tamin'ny voalohany, Andriamanitra. Mila fantatry ny zanatsika izany fa ny fiainan'ny ray manontolo sy ny zavatra rehetra dia manomboka amin'Andriamanitra fa tsy aminy. Isika rehetra reto rehefa teraka dia mihevitra fa isika no ivon'izao tontolo izao. Ka ny zavatra rehetra dia manodidina antsika avokoa. Ny tokantrano dia toerana hanamboarana an'izay fijery izay. Ka tena molavolana fa tena hoe Andriamanitra no ivon'izao zavatra rehetra izao. Andriamanitra no nanao azy, Andriamanitra ny antony, Andriamanitra no mihazona azy. Ka tsy misy dikany izao tontolo izao raha esorin'Andriamanitra. Araka n'ilay andraman'izao tontolo izao atao. Raha ilika Andriamanitra, raha esorin'Andriamanitra dia tsy misy dikany izao tontolo izao. Ny ankizy rehetra ny teolojiana daholo. Fa io samy manana ny teolojiany. Ny ankizy rehetra mandinika. Ny ankizy rehetra mahita an'izay zavatra mitranga eo anivon'izany tokantrano izany. Ny zanatsika mahita raha tena mifikitra amin'Andriamanitra marina isika. Ny zanatsika tsy voafitaka raha mody kristianina tena masina be tsika any am-piangonana nefa ao an-trano lehilahy tsy azo iraisa-monina. Nefa mazoto makandraikitra ery any ivelany any. Fa ny ao an-trano dia tsy iainana akorin'ilay izy. Ny tokantrano ihany koa no ianaran'ny ankizy fankatoavana efa niresahantsika teo io ka tsy dia ho resahako be loatra. Fa ny fahatelo dia hoe ny tokantrano no ianaran'ny ankizy ihany koa ny lahara-pamena araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tokantrano no ianaran'ny ankizy ny lahara-pamena araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha miverina ny amin'ilay Deutéronomie toko fahaenina iny isika. Deutéronomie toko fahaenina. Ka ny andininy fahadimy no nivakiantsika farany, fa ny andininy fahaenina sy fahafito indray no resahantsika ankehitriny. Deutéronomie toko fahaenina, ny andininy fahaenina ka hatramin'ny fahafito dia miteny an'izao hoe ary aoka ho amponao izao teny andidiko anao izao. Dia ampianaro. Dia ampianaro. Ampianaro tsara ny zanakao izany resao. Na mipetraka ao an-tranonao ianao, na mandeha any an-dalana ianao, na mandry na mifo. Mila mitoetra ao am-ponao ny tenin'Andriamanitra aloha ary hita ny ankohonanao izany. Dia zay ianao vao afaka mampianatra. Zay ianao vao afaka mampianatra. Ary afaka resahana foana izany araka ny tenin'izay mpandinika soratra sina izay dia hoe oziny hoe tsy afaka manendy atody ianao ka tsy mahita voninahitr'Andriamanitra. Atsy magaga tokoa ny eritrereto kely atody. Ino ohatran'ny ranon-dranony iny lasa mivadika aho koa misy volovolo, ahoana natongavana an'izany?
na dia ny fijerevana atody aza dia afaka ampiasainao mampitodika ny sainy zanakao any amin'Andriamanitra. Dia ny zavatra rehetra mitranga eo anivon'ny tokantrano ihany koa, ohatra ny firafitry ny ankohonana, ny fahitany fa samy manana ny maizy azy amin'ny maha-olona, samy mitovy ao anatin'izay hoe maha-olona izay, kanefa ny samy manana andraikiny eo anivon'ny tokantrano. Ny fahitany an'izany firafitry ny ankohonana izany dia manampy azy mahita an'izay lara-pamena eo anatrehan'Andriamanitra. Mahita anazy, manampy anazy ahita fa ilay Andriamanitsika dia Andriamanitra ny fandaminana ihany koa, ary Andriamanitra ny fifamenoana ihany koa. Izany natonga antsika nataony lasy vavy. Zay, le nampiko anankiray le anarana teo hoe tsy nataony Andriamanitra hoe ino moa sy hoe Eva sy Evelina, fa tsy nataony Adama sy Stiva koa tsika sa tsy? Sao ry Stiva? Fa nataony Adama sy Eva isika. Ao anatin'izany dia misy fahendrena avy amin'Andriamanitra. Fa anisan'izay ianaran'ny ankizy betsaka ny amin'izany hoe fijeriny tontolo ara-baiboly izany, dia izay lara-pamena ho an'ny fianakaviana. Ho an'izay tena lara-pamena, inona ny mampikirapaka ny dada sy neny? Inona ny matesitra ny dada sy neny? Inona ny matesitra ny dada kokoa? Fa ho tako sa ny notiko ratsy? Inona no hitako hoe tena zava-dehibe amin'ny dada? Ny atonga na atahotra an'Andriamanitra sa ny atonga na hanan-karena? Ny atonga na hanana asa tsara sa ny atonga na hanana fitondran-tena tsara? Dia hozy dada hoe raha azo atao izy roa dia vao maika tsara. Fa raha tsy maintsy misafidy aza mody masina, fa tsoro marina ao am-ponao eo anatrehan'Andriamanitra. Indraindray isika ray aman-dreny mihitsy ny mampitodika ny zanantsika any amin'tsizy, satria bedy kokoa izy rehefa mitondra noty ratsy no izy mandaingy. Ka lasa mazava aminy zany fa hoe ny lara-pamena amin'ny dada dia tsy Andriamanitra koriny fa ny bulletin ako. Mila mitandrina isika any amin'izany. Anankiray ihany koa izay ahitan'ny zanantsika ny tena toetrantsika dia eo anoloan'ny rehefa mandalo fotoan-tsarotra ny fianakaviana, rehefa mandalo fahoriana, rehefa mandalo sedra, rehefa mandalo tsy fisim-bola, rehefa mandalo olana goavana ny fianakaviana, dia mitodika makaiza le ray mpianakaviana. Sa izy tsy mitodika n'aiza fa misafoaka ao an-trano ao fotsiny? Sa izy le mikoropaka voalohany? Izy le tsy hita fa manjavona mivoaka ny trano mandeha misotro toaka any ambadika any mandritry ny 4 andro. Izy le midy ao anatin'ny biraoany ao dia tsy fantatra izay ataony ao fa ao aloha izy ao. Sa izy ve no mitarika ny ankohonany? Andao isika hiaraka handohalika, andao isika hiaraka hangataka torolalana amin'Andriamanitra. Rehefa tonga ny fotoan-tsarotra izay vao tena ahitana ny famarinany fijoronao amin'Andriamanitra. Fa ny faharoa izy isika dia ny ray aman-dreny ihany koa, dia izay ilay niresahana tamin'ny maraina. Ny ray mpianakaviana ihany koa no mampianatra toetra feno fahendrena, azafady, toetra feno fahendrena ara-baiboly ny ankohonany. Tsy manam-potoana isika ny hijery an'ireo amin'ny antsipiriany, fa anisany tsy maintsy ampianarinao ny zanakao ny fahaiza mitarika, ny herim-po, ny fahamendrehana, ny fitadiavany tsara indrindra hatrany, ny rariny, ny tsy fitiavan-tena, ny faharetana. Listrana an'ireo karazana ataontsika hoe sotoavina ireo dia hitantsika amina andiana soratra masina tahaka ny Timoty 1:4-12, ny Timoty 1:9-12. Dia hitantsika an'izany satria Paoly io dia mananatra n'ilay zanany ara-panahy ny amin'izany toetra izay tokony azoniny izany eto amin'ity fiainana ankehitriny izao. Tokony tantaratra eo amin'ny fiainantsika ihany koa ny vokatry ny fanahy izay hitantsika ao amin'ny Galatiana 5:22-20. Ary mila ampianarina any zanantsika fa tsy ozina ny asa. Tsy ozina ny asa.
iraka nomen'Andriamanitra alohan'ny fahalavona. Genesis 2:5 ny inona? Ny asa sy hitandrina ny sa. Ny vokatry ny fahotana dia ny amafy ny asa, fa ny asa dia tsy vokatry ny fahotana. Mazava amintsika ve zay? Fa anisan'ny zavatra izay edivantsika any amin'ity firenena ity dia ny akamona. Tena lasa mampijaly antsika mihitsy ny aza ireo vahiny ireo, satria ao anatin'ilay tokony fanairana reny lasa misy an'ilay bouton le manataraiky an'iny 10 minitra indray. Mahafantatra n'inonareo? Mampiasa? Aza mody masina eo snooze. Atao hoe tena ifo amin'ny 5 dia tena hivavaka andohalika, tena vavaka apostolika mihitsy ny andeha ataoko. Maneno ilay izy amin'ny 5, piana kely aloha amin'ny 5:30 indray aloha mifankahita. Tonga ny amin'ny 5:30, piana indray amin'ny 5 sasany. Tonga ihany fotoana efa kely sisa dia ho taraiky any amin'ny asa dia vavaka atao aloha dia sady mivoaka amin'ny varavarana hoe Andriamanitra tahio ny androko dia amen, vita. Fa eto isika dia miresaka momba ny hoe fampitantsika sotoavana, toetra izay hita ao amin'ny tompontsika voalohany indrindra, ary hitantsika ihany koa ao anatin'ny tenin'Andriamanitra izay tokony ianarany zanantsika. Ny ohatra efa nomena teo dia ny ohatra ny Josefa, fa ny ohatra izay tiako omena anareo dia ny ohatra ny Daniela. Tsy fantatra ny ianarany ray aman-dreniny Daniela, fa tena navita ny asany izy, navita ny andraikiny izy. Satria izao misy tovolahy anankiray izay sady bôgôsy no manam-pahaizana. Daniela 1:4 fa tsy mamorona ako. Sady bôgôsy no manam-pahaizana, aiza tsony misy an'izany? Tena hoe izay ilaina rehetra izay vonanto ny tadiavin'ny olona maro, sa tsy izay? Fa nampiavaka ny Daniela sy ny namany dia tsy ny andininy 4 ao amin'ny Daniela 1, fa ny andininy 9. Dia eo amin'ny andininy 9 dia miteny hoe i Daniela efa ninita ao am-poniny tsy hanota amin'ny Jehovah Andriamanina. Efa nanana fandresen-dahatra efa mioropaka Daniela tamin'izy niala tao an-tokantranony. Teo amin'ny 13 ka hatramin'ny 15 taona eo izy nieritreretana hoe amin'ny vanim-potoanan'ny Daniela 1 io. Kanefany na dia ny mpanjaka ny Babilona izay olona mahery indrindra eto ambony tany tamin'izany fotoana izany tsy nampivadika azy tamin'ny voady izay efa nataony tamin'Andriamanitra. Zany ny tovolahy izay voataon'ny ray aman-dreniny anana fijery ara-baibolin'izao tontolo izao, ary anana toetra feno fahendrena ara-baiboly ihany koa. Zany ve no anomanantsika ny zanantsika. Mangataka ny ray aminareo indray ahako ny hitsangana dia ny hamaky ny Salamo 7:70. Salamo 7:70 dia avakio ny andininy 9. Raha miresaka fitaizana ny ankizy, raha miresaka fitariana ny ankohona dia io ny tanjona izay na hoe napetraka ay mivady ihany koa, ny amin'ny zanakay ihany koa. Falibe amanko nankehitriny satria mahita mivady ke tsy afara etsy. Izay menatra satria lasa mitodika andolo nareo. Ina le andininy azafady? Salamo 7:70 andininy 9 izay milaza hoe ny tanjoko voalohany zany dia ny hoe ho zavatra fantany zanako ka atonga azy avy eo aninona ihany koa ampianatra n'izany amin'iza amin'ny zanany, ka ho izy taranaka izay matahotra an'Andriamanitra trany araka ny teny any amin'ny Malaki 2:5. Fa vakio indray ny andininy 7 rahalahy. Zay ny tanjon'ny fitaizana. Zay ny tanjontsika ny amin'ny fitariana ny ankohonantsika. Dia ny atonga ny ankohonantsika anina moa izy telo teo avereny hoe rahalahy. Ametraka ny fanantenany amin'Andriamanitra, tsy anadiny ny asan'Andriamanitra, hitandrina ny didin'Andriamanitra. Raha izay no efa napetraka reo nandritry ny fotoana izay anananareo izay fohy kely,
izay iarahanareo amin'ny zanakareo ao anatin'ny tokantrano dia efa milamina izy mivoaka any. Hatizay, zanatsipika ny tenenana azy ny zanatsika eo amin'ny Salamo 7:20. Ka rehefa alevy ny zanatsipika tsy natao hotehirizina lalandava atao paosy fa atao aninona? Ho avotsitra, ho tifirina, ho alefany amin'izao tontolo izao. Fa raha zanatsipika dombo sady malemy no mivilana no alefanareo, dia tsy ahavona inona na inona. Fa ny zavatra ilainareo dia zanatsipika izay inona? Maranitra sady mahintsy no matanjaka ao anatin'ny fandresedahany. Zay no volavolainareo ao tokantrano. Zay ny asantsika raim-pianakaviana. Mazava? Mazava. Fa ny fahatelo ao anatin'izany dia ny fitiavana ny hafa mihoatra noho ny tenany. Tsy haiko aloha e, nareo ve mahafantatra lehilahy izay tsy mijaly amin'ny fitiavan-tena? Sa hoe hitenenao hoe za aloha amin'ny fanetretena rehetra dia tena manetry tena be aho. Amin'ny fanetretena lehibe ny tenenako fa manana fanetretena ako. Tsy mety zay. Zay. Fa inona no mila ianarana ihany koa? Raha misy ny seha-pampianarana ho isika ny tokantrano, raha misy ny zavatra tokony ianarany zanaka ao anatin'ny tokantrano, dia ny fitiavana ny hafa alohan'ny tenany. Araka ny teny ao amin'ny Filipiana 2:7-9. Ny fitiavana ny hafa mihoatra noho ny tenany. Ny fitiavana ny hafa mihoatra ny tenany. Raha tadidintsika ina moa ny lalàna izay hoe ny famitinana ny lalàna izay nomena n'Andriamanitra antsika dia hoe ahoana? Tiavan'i Jehovah Andriamanitra ohatra ao Matthieu 2:20-7:30 dia amin'ny tenantsika hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra amin'ny fonao rehetra sy amin'ny sainao rehetra sy amin'ny herinao rehetra. Fa mitohy izany eo amin'ny 5:7 hoe ahoana? Ary ny faharoa izay tahaka izay ihany dia ahoana? Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Fantatr'Andriamanitra fa tsy sahirana ianao ity ny tenanao, fa tiavy tahaka izany koa ny namanao. Ary iza moa ny namanao voalohany indrindra ao anatin'ny tokantrano ao? Raha tsy ny vadinao. Raha tsy ny vadinao. Ny vadinao, ny sehatry ny fanambadiana dia io misy famaritana ny fanambadiana izay nisoratako izay fa tamin'ny elaela izay nanao fampianarana momba ny fanambadiana dia hoe ny fanambadiana dia ny fiombonana mandra maty eo amin'ny lehilahy iray sy vehivavy iray, ary izany dia napetrak'Andriamanitra tamin'ny mpahefana lehibe mba ho tandido ny fifandraisany ampino ka mba hamaly ny etaetantsika hanana fifandraisana manokana mba hanomezam-boninahitra azy samy irery. Raha io ihany ny velarina dia konferansa anankiray vaovao no andeha ataontsika ny amin'izay angambany, raha ny amin'izay resaka tokantrano izay, fa afaka metraka fanontaniana ny amin'izay ianareo rehefa avy eo. Fa raha ny hitanareo dia ny tsindrin'ny Pasteur Hubert Tamaraina ihany koa le hoe lasa nofo iray ihany izy ireo. Ary ny baiko amin'le hoe lasa nofo iray ihany iny dia miveriny ny efatra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Genesis 2:7-20, fa miverina ihany koa any amin'ny Matthieu 7:7-5, any amin'ny Marka 10:7-7, ary amin'ny Efesiana 5:1-3. Misy antony matoa izany miverimberina ao anatin'ny tenin'Andriamanitra satria fantatr'Andriamanitra fa isika somary mafilo. Ka averimberiny izany. Averimberiny ampianarany antsika fa tena hoe fiombonana tanteraka tsisy fieritreretana ny za intsony fa izahay. Mifangaro tanteraka iray amin'ny vadiko aho. Rehefa miaraka amin'ny vadiko dia ny tsara ampiasaiko dia hoe ny fanambadiana dia tsy œuf sur plat fa omelety. Raha œuf sur plat mbola mitsaraka ny tapotsiny sy ny tamenany sa tsy izay? Fa rehefa kapoana iny atody iny atao omelety dia maninona le tapotsiny sy le tamenany? Manandramana ianareo hoe mangataka omelety dia avy eo miova hevitra indray hoe avereny œuf sur plat iny, mety ve? Dia ohatran'izany koa ny fanambadiana. Ohatran'izany koa ny fanambadiana. Raha ifanatambatr'Andriamanitra ao dia tsy natao hisaraka intsony fa efa lasa iray iny. Omelety iray iny fa tsy omelety roa akoriny. Mazava amintsika ilay teolojina omelety e? Izany dia miteny antsika fa ny fanambadiana dia fanoloran-tena mba hizarana ny momba ny tenanao manontolo amin'ny olona anankiray hafa mandra-pahafaty.
Ary raha mahita an'izany ny zanakareo, raha mahita nareo mivady miaina an'izany izy, dia mora aminy izany mieritreritra n'io ty olo-kafa izany. Mora aminy avy eo rehefa andeha hikotikoty zanak'olona any, tsy andeha hitady ny tombotsoany ihany, fa andeha hitady an'izay anome voninahitra an'Andriamanitra satria hitany ao an-trano ilay izy. Mora aminy ny andeha han'olo tena ho anna vehivavy iray mandrapahafaty satria hitan'izay ohatra izay ao an-trano. Fa ihany koa hita taratra izany ny amin'ny fifandraisantsika amin'ny zanantsika. Ka rehefa mifandray amin'ny zanantsika isika dia tokony manampy azy amin'ny fifandraisany amin'ny Andriamanitra, amin'ny fahafantarany ny tenany ary ny fifandraisany amin'ny hafa. Mila volavolaintsika ny zanantsika ao anatin'ireo ataontsika hoe axe anankitelo ireo: ny fifandraisany amin'ny Andriamanitra, ny fahafantarany tenany manokana ary ny fifandraisany amin'ny hafa. Ry dada isan'izay eto ankehitriny, ary reo an'izay mbola tsy dada fa le mbola le hoe mankafy an'le tombontsoa mbola matonton anazy, satria amin'le tonton mbola mahazo manondrana, satria avy eo le ray aman-dreny ihany manamboatra an'le nitsombainao. Tsapantsika ve fa manana andraikitra isika ny amolavola ny zanantsika ao anatin'ireo lafiny anankitelo ireo? Ka inona ary ny volavolaintsika anatin'izany? Ny fitiavany ny hafa mihoatra ny tenany, fahafantarany fa tsy izy ihany eto amin'izao tontolo izao, tsy izy ny ivon'izao tontolo izao, ary ny namoronana anazy dia mba hitiavany ny hafa. Hitiavany ny hafa tahaka ny hitiavany an'ny tenany. Fa efatra farany amin'ny tarehantsika, ny ankonantsika dia ny hanampiana azy ny zanantsika, indrindra fa raha manana zanakalana reo, ahita fa fanomezana avy amin'Andriamanitra no namoronana anao ho lehilahy. Fanomezana avy amin'Andriamanitra. Nataony lehilahy ianao, tsy diso Andriamanitra tamin'izany. Tsy niteny izy hoe way, takizay nataoko vehivavy ihany iny. Izy manko vavivavy toetra zay. Takizay tonga dia mifaranako tany dia nataoko vehivavy izy. Tsy izay nataon'Andriamanitra. Andriamanitsika tsy manao diso izany. Raha nataony ho lehilahy ianao, dia izany hoe mahalehilahy anao izany nomeny anao ho tombontsoa ho ampiasainao ho voninahiny. Nomeny anao ho sehatra ahafahanao maneho ny endrik'Andriamanitra amin'izany mahalehilahy anao izany. Ary ahatonga anao ankafy an'izany fifandraisanao amin'ny Andriamanitra ao izany amin'ny mahalehilahy anao. Izany hoe nanaovan'Andriamanitra antsika ho lehilahy izany dia sady andraikitra no tombontsoa. Raha misy iray amin'ireo no adinitsika dia mandeha any amin'ny tsizy isika. Ny lehilahy matetika dia tsapany tsara ilay andraikitra indraindray, dia variana amin'ilay andraikitra izy dia manadino mankafy ny ankohonany. Manadino miaraka amin'izy ireo fotsiny, sy hoe tena hoe raisy ny fotoana mamy ny fotoana izay iarahany amin'ny fianakaviany ao anatin'izany tokantrano izany. Ary raha raisina raha tombontsoa fotsiny fa tsy andraikitra, dia ny ataon'ny lehilahy indraindray dia le mitaky toerana. Efa niteny ny Baiboly hoe ajao aho. Lany lohan'ny vavy. Tsy azonao moa zany. Zany lohany. Ny tena atao hoe mpitarika dia tsy ny olona mitaky ho arahana, fa ny olona mampite hanaraka. Ny tena mpitarika dia tsy ilay olona mitaky azy hoe za arao, za ho ajao, za enoy, efa hoe za ny sefo. Fa no ny toetrany dia mampite hanaraka fotsiny izy. Tsy zany va Jesosy Kristy, ilay lehilahy, dia no ny toetrany, no ny fahalemem-panahiny, no ny
fananany an'izany fifandraisana amin'Andriamanitra izany amin'ny maha-olona azy dia ny olona rehetra izay niara-dita aminy dia napetrany ny momba ny asany, napetrany ny laozany fianakaviany ka lasa naninona izy ireo nanaraka ny tompo avokoa satria ny tompontsika mampite anaraka fa tsy mitaky fotsiny zao hoe ho arahana. Zany ny lehilahy. Zany ny lehilahy. Ny lehilahy dia olona mampite anaraka noho ny toetrany izay manahaka an'i Kristy. Amen. Ka hitantsika fa ny lehilahy kristianina dia mitarika ny ankohonany hiantehatra amin'Andriamanitra. Hiazona fijery ara-baiboly momba n'izao tontolo izao sy azona sotoavina ara-baiboly. Ho tiany hafa mihoatra ny tenany ary ahita fa fanomezana avy amin'Andriamanitra ny namoronana azy ho lehilahy. Engy ane ao aorianan'izao fotoanantsika izao tena hisaotra an'Andriamanitra nareo, nanaovan'Andriamanitra nareo ho lehilahy. Ary hanana fahavononana ny aka ny andraikitra izay mifandraika amin'izay. Amen. Amen.